besoin d'infos, un CIV Radio. Nifton and Nifampalalam, Bovoloni Tomni Radio and Chief, and Warusono Tom Classi, Tom Kuba, Vimina Novitani Rio, Aluatin, Himbula Miatu Nififamuzan and Ranmasana, Aviatem Ninusi, Komoro, Manda Pavo Fetantira, Canifiana, Canivalana Retina, A Colera, Homniti, Anusi, Iti, Sherani, Atapaka, Nanditini, Filankivtini, a Minister Umal, Nanutani Asavita, Natam Nifetamo Fepto Pesan Pusei, a Minister Tere. Nanditi izay filankivitry ny ministra Omaly izay tafiditra ao anatin'ny tombana azatoandro izay ataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izany. Tsy araka ny fanagasiana no volavolain'ny kolonely Ratsimandrava kosa no misy amin'izao fotoana hoy ny profesora Julien Rakotonevo. Fa tsy maintsy miditra ao amin'ny sehatry ny ara-dalàna avokoa ireo mpisehatra amin'ny fizahantany manomboka izao. Mila manana fahazahoan-dalàna avokoa ireo mpisehatra rehetra hoy ny tali kabinetra ny ministeran'ny fizahantany. Fa feno 25 taona kosa ny gazety L'Express de Madagascar, isan'ireo gazety zokony mbola velona sy miaina tsara ankehitriny. Alakamisy faharoa amby roapolo ny volana febroary taona efatra amby roapolo sy roa arivo, manatitra ny arahaba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Tojo Randriarimalala no mikirakira ny lafiny teknika, Ajatina Randriamisaina no anolotra ny fampahalalam-baovao. Ny tatitry ny filankevitry ny ministra Omaly Avetrandry no anomboantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny ministeran'ny fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro, mbola mipetraka amina firenena any antsinanana sy tendron'ny Afrika moa ny valana retina kolera amin'izao fotoana izao. Andro vidy sy lasa koa anefa izay dia tsikaritra fa mirongatra izany valana retina izany atsy amin'ny anosy Komoro. Noho izany dia nankatoavy ny filankevitry ny ministra ny fampiatoana ny fifamovozana andranomasina avy atsy Komoro mandra-pavoafehy tanteraka ny fianaka izay avalana retina izay. Na izany aza dia omena lalana manokana kosa ny sambo lehibe ampitanitra entana strategika tahaka ny solika, entona fandrehatra sy ny sisa. Fa saingy tsy maintsy manaraka ny fepetra ara-pahasalamana entitra ary tsy mahazo mivoaka ny samby ireo ekipa mpanamory sy mpiasa ao anatin'ny rehetra raha tsy vita fitiliana. Ankoatr'izay dia ampiarina ny fepetra ara-pahasalamana fisorohana na ny traitement simio prifilaktika ho an'ireo asidina nabakabaka avy amin'ny firenena afrikana rehetra misy ny valana retina kolera, indrindra amin'ny seranam-piaramanidina ny Mahajanga. Ary mananome toromarika manokana moa andriamatoa filohan'ny repoblikan Rajoelina mba hisiny serasera mazava anazavana amin'ny mpandeha rehetra miainga avy amin'ireo firenena ireo sy ny fepetra ara-pahasalamana izay tsy maintsy ho ampiarina. Ny tanjona moa dia ny tsy hidirany ity valana retina kolera ity eto Madagasikara. Etsakilina nefa dia ny andray fepetra hatrany hidi ministera ary ny tsinjara mialomany erana nosy ireo fitiliana na ny testa sy ireo fanafody fitsaboana ity valana retina ity. Fa eo anivon'ny ministera ny fitsarana kosa nankatoavin'ny filankevitry ny ministra ny fanomezana lalana ny ministera ampiasa ny poste budgetaire ahafahana mandray mpianatra mpirakitra raha misa 50 sy 200 sy mpianatra mpitsara misa 50 eo anivon'ny sekoly ambony manofana ompitsara sy prakitrarana ny UNMG ho an'ity taona 2024 sy 2025 ity. Aorian' izao moa dia afaka iroso amin'ny fikarakarana ny fifananana idirana ao amin'ny sekoly ambony ny eo anivon'ny ministera izany. Fa eo anivon'ny ministera ny fampiroboroboan'ny indostria sy ny varotra kosa ho fampiarana sy ny fampiodonana ireo orinasa natsangana tao anatin'ny tetikasa hoadofina ny on distrika ho an'ny faktory dia nankatoavin'ny filankevitry ny ministra ny irosoan'ny ministera amin'ny fanaovana
anaovana antso hoan'izay mpiaramombonantoka ara-teknika sy mpandrara tsy miankina na ny appel manifestation d'intérêt liana amin'ny fitantanana ireo orinasa izay natsangana manaiky antoka ny fikajiana ny fikojakojana ary ny fampiodonana ireo milina nomena ao anatin'ny tetikasa ny mpandrara izay mamaly ny antso. Ny ministera kosa dia anampy amin'ny fanohanana ara-strategika mikasika ny fomba fampandehanana izany orinasa izany. Ho jerena ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ny fitadiavana lalam-barotra ho an'ireo vokatra vokarina eny anivon'ireny orinasa izay natsangana ireny. Fa eo anivo ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy kosa nankatoavin'ny filan-kevitry ny miditra ny ndraisana Madagasikara ny andehan'ny faraika ambin'ny folo amin'ny conférence parti cop andehan'ny faraika ambin'ny folo ny convention de Nairobi ny fahafolo ka hatramin'ny faha enina ambin'ny folo ny volana jona taona efatra amby roapolo sy roa arivo eto Antananarivo. I Madagasikara moa no filohan'ny biron'ny convention de Nairobi nanomboka ny taona roa amby roapolo sy roa arivo hatramin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Ny andraisantsika ity fiainana lehibe ity moa dia fotoana anasongadinana ny ezaka ataon'ny governemanta mikasika ny fiarovana ny fampandrosoana ny arena voajanahary andranomasina sy amorontsiraka ary ihany koa fanamafisana ny politika iraisam-pirenena mifandray amin'ny fitantanana ny arena andranomasina mifanirandalana amin'ny fampiroboroboana ny ara toekarena manga. Masoivo sy ministra misanany tontolo iainana avy amina firenena maro tahaka ny Afrika Atsimo, Mozambika, Tanzania, Kenya, Somalia, Comore, Seychelles, Maurice ary Frantsa, La Réunion miaraka amin'ny repera mombonantoka ara-teknika sy ara-bola no andray anjara amin'ny fivoriana. Ny sekretaria mikasika ny fifanarahany Nairobi sy ny fandaharan'asa ny finenena mikambana momba ny tontolo iainana no mandray an-tanana ny fikarakarana ny fivoriana miaraka amin'ny ministera tompona andraikitra izany. Fa nampafantary ny ministra ny tontolo iainana moa fa isan'ny laharam-pahamehana eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana amin'izao fotoana izao ny ampitomboana hatrany ny velaran-tany azo avolena eto amintsika mba ampianana ireo ala izay aripaka amin'ny fampiasana ny charbon na ny entona fandrehitra izany. Hiarahantsika tahak'izao ny fanazavan'ny ministra ny tontolo iainana ny ramatoa Max Fontaine. Laharam-pahamehana momba izany ady amin'ny fiovavaha toetr'andro a, ny voalohany teny dia ny fandriampahana ala moa, iny efa mazava tsara antsika eto Madagasikara fa 100,000 hektara ny verintsika isan-taona, nefa ny amin'izao fotoana izao mbola 75,000 hektara no tanjona ambolena eto Madagasikara isan-taona. Ao anaty tanjon'ny governemanta no inversena le courbe dikan'izany hoe mamboly a maro no zay zavatra very, iny a de zava-dehibe ho amintsika. Maria kokoa fa reo tetikasana fambolenka azy reo tsy maintsy mitondra tombontsoa vokatsoa zany ho an'ny ny olona mipetraka any fotiny satria fantatsika fa valopolo isanjato ny malagasy de mipetraka any ambanivohitra ary ny akamaroan'izy ireo a de mpamboly sy tantsa, nefany a reo valopolo isanjato reo ny malagasy ny tena marefo amin'ny fiantraikany vokadratsy ny fiovavahan'ny toetr'andro. De ny laharam-pahamehana ny governemanta sy ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy a de ahoana ny azo anampiana an'ireo valopolo isanjato ny malagasy tena marefo amin'ny ny fiovavahan'ny toetr'andro. Zay ny laharam-pahamehana voalohany. Ny laharam-pahamehana faharoa de ny gestion des déchets, ny resaka fako zay miseho indrindra aty ny renivohitra. Marina fa ny rehefa miresaka ny vonjy maikitsika ohatra hoe ny récupération ny fanala fako de ny commune sy ny MEH ministère de l'eau de l'assainissement de l'hygiène no tena karakaran'izany. Fa ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy de manana anjara kokoa ao anatin'ny paikady momba ny fako iny. Ohatra amin'ity volana marsa zao de efa amokatra centre de tri de gestion de déchets a any faritra atsinanana ny ministère. Io centre de tri sy de transformation ana fako io a afaka mikarakara 60 tonnes ana fako isan'andro a ny afaka ampidirina ao anatin'io centre de tri io de avadika zavatra
safa azo ampiasaina anakiana ny centre de tri osikafa ny ministera alohan'ny farany taona dimambroapolo sy roa arivo. Manoana hatrany ireo tanora mandray andraikitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana moa ny ministera ny tontolo iainana isan'ny noentina tamin'ireo fivoriana resam-pirenena momba ny fiarovana ny tontolo iainana izay nandraisana Madagasikara anjara moa ny fitondrana ireo atetika asany Madagasikara amin'izay fiarovana ny tontolo iainana izay hoy hatrany ny fanampanazavana hoentin'ny ministra ny tontolo iainana Andriamatoa Max Fontaine. Tanora dia anisany tena hery velona n'ity fanjakantsika ity satria fantatsika ihany hoe ny tanora ny tena hiaina amin'ireo vokadratsy ny fiovavan'ny toetrandro, dia izany mahatonga ny tanora mandray andraikitra amin'ny fiarovan'ny tontolo iainana sy amin'ny oady ny fiovavan'ny toetrandro io. Ny tanora koa moa fantatsika fa vonina sy miezaka amin'ny asany fotiny amin'ny fomba fitondrana tetikasa ohatra amin'ny resaka famblekazo, amin'ny resaka gestion de déchets. Ary tamin'ny maly nidina tany ny lise anankiefatra mandidina ny renivohitra, dia tena nahatsapa hoe ny tanora malagasy dia efa vonina tanteraka andray andraikitra amin'io ady amin'ny fiovavan'ny toetrandro. Io izany nandeha tsikelikely tamin'ny COP 25 tany Glasgow, anakidimy ny tanora malagasy nanatrika tamin'izany ny fivorombe raisam-pirenena. Tamin'ny COP 27 tany ny Sharm el Sheikh 150 izahay, dikan'izany hoe ny mitombo. Tamin'ny Dubai tamin'ny COP 28 farany teo dia mihoatra 30 ny tanora malagasy nanatrika, dikan'izany hoe ny tanora malagasy efa resy lahatra koa hoe manana anjara ao anatin'ireo atao hoe conférence sy négociation internationale ireo. Izany a zavatra mety mbola tsy nampozintsika tamin'ny taona lasa vitsivitsy teo, sady ny tanora malagasy koa efa vonina miaraka amin'ny formation izay nomeny UNICEF sy ny FES sy ny Alliance AICA mba ho vonina tsara ny tanora rehefa tonga amin'ireo conférence areo, satria ireo conférence internationale areo tsy hoe resaka kabary fotsiny fa misy négociation amin'ny anaran'ny firenena, dia tsy maintsy mahita ny tanora malagasy amin'izay rehefa ohatra hoe ny roa taona ho avy eo dia efa misy betsaka ny négociateur vonina tsara satria efa nanatrika COP maromarany kokoa. Fa ny famadihana ireny vokatry ny fivoriana iraisam-pirenena ireny ho lasa asa ho an'ny tanora kosa no isany nangatahany vovonana ny aika izay vondry ny tanora misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana arantsika toy izao. Raha ohatra ka nyresahana tany ohatra ny resaka fond pour les pertes et dommages, ahoana ny fomba ahafahan'ny tanora ty fotiny mampandroso ny asa mandeha mankany amin'izany fametrahana ny mécanisme de prévention na perte et dommage izany ohatra, na ihany koa manampy andreo tanora reo sahady a mi-anticiper ny zavatra izay tokony ho ataony any amin'ny fiarahamonina izay misy azy mba ho cadre ao anatin'ny politika sy ny rafitra izay apetraka ny fanjakana, satria ny fanjakana na ny leadership an'ny ministera ny tokony mitondra ny asa ny mpisehatra rehetra. Ny fahatelo a dia ny fanampianandreo tanora reo na zany ara-kevitra na zany ara-teknika na ihany koa ara-bola mikasany amin'izany ihany koa ny aiky mba hahafahandreo tanora manao ny mise en place n'ilay action. Dia ny farany indrindra dia miady sisika sy ny fametrahana donné na matière de recherche, satria ny ady sisika na ny plaidoyer dia tsy masaka ary tsy mitombona raha ohatra ka tsy manana donné mazava ny tanora raha tsy manana matière de recherche, izany hoe fait scientifique ary fait véridique afaka miaraka amin'ireo plaidoyer ireo. Ao anatin'ny fiomanana, ao anatin'ny famerenana sy ny fitondranandreo tanora ao anatin'izay lalatsain' izay dia misady ny fiomanana ho an'ny COP manaraka, satria nahoana ny COP dia misy isataona nidikan'izay zany sady miomana ianao ny manatanteraka, miomana ianao ny manatanteraka mba sasosanatria zany a ho atao akilabao ny feo an'ny Madagasikara sy ny lanjan'ny Madagasikara, satria efa fantatsika fa Madagasikara no anisan'ny firenena izay marefo indrindra eto an-tany amin'ny fiovan'ny toetrandro, ary tsy ny fijerena fotsiny an'ireny conférence ireny mety hampiova zavatra fa ny fahafahantsika miatrika sy miomana mba ho tena mafy sy mahery ny feo an'ny Madagasikara hiatrika an'ireny a izay ihany ny lalana ahafahantsika mahazo tombony avy amin'ireny conférence ireny.
Afa la fomba famakasika ny fizantany kosa tsy maintsy miditra amin'ny sehatra ara-dalàna avokoa ireo mpisehatra rehetra amin'ny fizantany manomboka izao raha nambaran'ny talekabinet eo anivon'ny ministeran'ny fizantany. Mbola maromantsy ireo toeram-pandraisam-bahiny tsy manana alalana akory amin'izay sehatra hiasany izay. Arahantsika takizao ny fanazavan'ny talekabinet eo anivon'ny ministeran'ny fizantany raha matou dina arasoana ivo la fantatra izany hoe izavy ireo orinasa izay misehatra anatin'ny fizahantany izay indrindra izany anaovana fanisana dia efa misy tranokala natokana ho an'izay ahafahan'ny mpiserasera anatin'ny fizahantany na ny mpandraharazany mampiditra mombamomba anazy izay dia entina anisana hoe izavy ireo orinasa izay misehatra amin'ny fizahantany misy ve fanijanona tsy ny asa ntsony dia ahitana hoe firymarina izany isan'ny trano fandraisam-bahiny firymarina isan'ny efitra fandraisam-bahiny etsitsika anatsarana ny fizahantany. Izany koa dia entina iadiana amin'ny tsara-dalàna satria maro eo trano fandraisam-bahiny ireo tour-opérateur izay miasa fa tsy manana fahazaon-dalàna. Mitanjona dia tsy ny anasazy fa ny andrisika an'izay tsy manara-dalàna hiditra amin'ny ara-dalàna satria tombontsoan'ny rehetrarehetra izany no tadiavintsika. Tafiditra amin'izany ny trano fandraisam-bahiny, hôtel, restaurant na ny matiana na tsy matiana ohatra ny hoe ny chambre d'hôte sy d'étape enina ny masera izay mandray vahiny izany dia tafiditra anatin'ilay tokony soratra anarana. Misy ihany koa izany ireo manao sakafo fotsiny na traiteur izay tokony maka sakafo azo an-dalana tsy amin'ny ministera. Misy ireo izay mikarakara izany tolotra ara-pizahantany dia fantatrisika amin'ny hoe tour opérateur. Misy ireo izay mivarotra tapakila entina mandeha amin'ny fiaramanidina ny agence de voyage. Misy ihany koa ireo mpiseradia ary misy ireo izay manome tolotra manokana ara-pizahantany ohatra hoe resaka manao aktivité mombany surf na momba fitaingina soavaly na mampanofa fiara amin'ny mpizahantany dia ireny amin'ny ambangivangy dia tafiditra daholo amin'ny olona tokony azo fahazaon-dalana vao miasa amin'ny sehatry ny fizahantany. Mamempoana avokoa moa ny fanomezana ny fahazaon-dalana ho an'ireo mpisehatra amin'izay sehatra amin'ny fizahantany izay raha nambaran'ny tompony andraikitra eo anivon'ny ministeran'ny fizahantany. Fa zava-dehibe kosa ny fidirany eo amin'izay sehatry ny ara-dalàna izay raha nambaran'ny confédération-ny mpizahantany satria hiarahan'ny mpiseradia fotsiny eto Madagasikara izay ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna dia misa 100 sy 2000 kanefa mbola maro ireo mpiseradia no tsy tafiditra ao anatin'izay sehatry ny ara-dalàna izay ho ny filohan'ny confédération-ny fizahantany eto Madagasikara indray matoa Tojo Lita Razafy Mahiva. Raha ho ampiseradia fotsiny na ny ao anivon'ny fédération national guide dia misy eo amin'ny 100 sy 2000 eo eo zany izy amin'izao fotoana izao aloha ny voasoratra anarany. Mihoatra noho izany izy, tena mihoatra noho izany satria mbola voaresakitsika ao anatin'izany any Anosibeny misy ny atao hoe le beach boys izay manao ny asana guide touristique ireo manao asana organisateur de voyage ireo nefa tsy ara-dalàna ireo izany. Izao koa tsika efa mahita orinasa BDB mikarakara fitsidihana any ivelany de manao ahoany ireny sa lisansa na inona no nanan'ireny olona ireny eto an-toerana sa any ivelany ihany. Izany rehetrarehetra izany mantsy ilay ilaina hoe misy fanatsarana tsy maintsy ataonao foana ao anatin'ity sehatra ity satria mivoatra ilay tolotra sidinaty. Fa la fomba vao hafa kosa azo lazaina ho ampy ny hoentomanana eo anivon'ny BNGC amin'ny fiantrehana ny aloza voajanahary izay mety hipaka aty Madagasikara raha nambaran'ny tale jeneraly'ny BNGC ny jeneraly Elaka Olivier Andriankaja nambarany fa mety mbola hatramin'ny volana jona mbola hisiatrany izay orambaratra mety hampiakatra ny rano izay. Arahantsika takisao ny fanazavan'ny tale jeneraly ny BNGC ny jeneraly Olivier Andriankaja. Itsika izany efa nivolona foana amin'ny zavatra rehetrarehetra. Rehefa nivolona antsika na inona ny zavatra mitranga efa fantatritsika nge fa hatramin'ny volana avrila na volana mey any ho any vao mety tsisy izany orambaratra izany eto Madagasikara na izany rivotoza izany. Dika izany tsy maintsy mivolona antsika amin'ny zavatra rehetrarehetra izay le lazaiko anareo hoe raha ny mety manana eto tsika mbolan'ny fanjakana no miantoka natao hoe valopolo isanjato ny famaliana ny olona fa ny mpiara-bolantoka raha mbola mijerijery
na dia famtien zahai we bon tu kun miasa na reo wan tu kun manau apui infanzakana na reo satia efezon zavamis arzrots manda amana na fandamina na was manuka na kumuiz fa rawura valiko infantanina wa nini na zavata tangeo wa aketo lo dembla mievta saya fambula mana na yetinga yati anazania ni pronasional msana lo zitalindo. Fa la fomba vao makasika ny tantara ny koloneli Ratsimandrava kosa mbola sarotra ny mamaly sy ny fantanina hoe iza ny namono ny koloneli Ratsimandrava amin'izao fotoana izao mbola azo antsoina hoe dosie mipetraka ny momba izany ho ny fanazavana hoentiny profesora Julien Rakotineve izay akademisianna nandritra ny valandresaka momba ny raharaha Ratsimandrava omaly tetsy amin'ny trano sary tetsy amboda ny joro vavolombelona moa ny zanaky ny kolonel Ratsimandrava de ramatoa Daniel Ratsimandrava tsy tonga kosa ny jeneraly Aramakavelo izay niarany asakaiky tamin'ny kolonely Ratsimandrava. Raha ntsika takizao ny fanazavana hoentin'ny profesora Julien Rakotineve akademisianina fandraisam-peo ny njaka andrena vonisoa io ndrindraky le naniko oya hoe sody ho diso fanantenaninareo a raha ohatra ka miandry vary de hoe iza namona kolonely Ratsimandrava raha ndirariny loatra za aloha tsy manometsiny mihitsy fa zany manitikitika ny besiny maro kanefa eto de aparentena lehibe no ilazana fa tsy afaka amaly an'izay fanontaniny zay mba tsy andiso ny tantara mba tsy ampirorosainany maro mba tsy anafitoany ary nyrindrindra araka nyvolaza teo amba voalohany mba tsy andiso ny tantara satria tsy zavatra mora izany. Io a matetiky amin'ireny atanta politika ireny a misy zavatra maro de maro ambadika hoe matetika tsy le olona nitanany iny basy iny no avitrany iny mety hitanao teo tsy fantatrao ny any ambadika. Teo a moa de nitantara momba ny hoe nitrano velany belibengy ny atramin'izao koa de mbola tsy mantry iza namarina ny namorany Kennedy misy olona voatana mihitsy hoe Lee Oswald izy no tratra ny tanan'le basy ary nyvelona fa izy zany no sarotra ny sarotra ka ny tiako lazaina hoe tsy mora ny amaly an'izany ary mbola tsy afaka ny amaly an'izany fa mila fanadiadiana lalina zany ary mila ataontsika hoe porofo fakinalay moa misy le endriky velany zay hitanao ary misy le zavatra tena animbadika zay tsy fantatrao ohatra ny adiadio iady nge rehefa mipoaka de hoe ny fahitantara hoe misy le cause immédiate ina ny antony avitrany ohatra ataontsika hoe mipoaka ny ady Israely sy Hamasy zay no natonga satria ny Hamasy tamin'ny 7 oktobra nanafika kibotsy tany Israely fa zay ny antsoina hoe cause immédiate zay ny tena nampiboaka azy fa cause profonde ina ny antony lany. Toy ny tantara nisy rehetra tamin'ny famonoana filoham-pirenena tany amin'ireo firenen-kafa tsy fantatra ny nampamono na ny natonga ny ady amin'ireo firenena iray tsy fantatra ihany koa no mety ho antony sy ny tao ambadika izany mandraka ankehitriny hoy ny profesora Julien Rakotineve. Voarahantsika takizao fandraisam-peo ny njaka ndraina vonisoa iverenako le fanontaniana iza ny namonana Ratsimandrava dizako hoe zay moa no atao hoe valiteny koa angamba hoe mety ndrindra aoka ny tantara no anambara azy ny ry androany zay tsy hoe fialana baka ny hoe aoka ny tantara fa eo tokoa matetika efatsato taonany aty zay vao napolo taonany maro zay vao tena mazava ny tranga iray eo amin'ny tantara be dia be ny zavatra ana fa tsy hitatra be dia be raha amin'ny tantara teto Madagasikara tantara n'izao tontolo izao a hoe iza marina ary zao koa ny zavatra anankiray dio a tsy araky le voalazako teo hoe mora fotsiny tonga dia milaza hoe raha koa torabe sy any raha ohatra moa tery amin'ny mikasika ny Ratsimandrava dia jimbo sy any atao amin'ny anona ny efrs sy ny sisa bon zay no hitanao teo fa tsy fantatra ny tanany ambadika lalina any
ka niafaka manzani de refa votantra ka daolo ireo tahirikevitra dia zao general namakavelona sy za nanoritra momba anzany fa mbola tsy amoaka PDB ny any no manana fitsaro PDB koa ny mbola mamoaka manana zavatra fijoroana vavolombelona dia fa ihany izy ihany ary zao koa ny arsiva reny tahiry reny a dia tsy azotrandrahana raha mbola latsaka ny 50 taona zay aloha lalàna matetika iraisam-pirenena alohan'ny 50 taona tsy azosokafana ny arsiva satria manjary mbola be ao anatin'ny latsaka izay a dia mbola ao reo le ataotsy hoe acteur ny acteur zany olona tena misehatra tamin'izany zavatra zany a dia zay olo lalàna matetika fa na ny raharaha ny 47 ranyeto amintsika tsoela dia akalaza ny 25 Mars tsika fa mofo hoe efa 50 taona mahery ateorina efa mazava tanteraka ve ny raharaha 47 hatramin'izao ndre dia mbola misy milaza fa iny a satria matetika moa dia misy le tes officiel hoe ny raharaha ny 47 a dia nikio ny titandrazana dia naripaky ny mpanjanatany a PDP koa lasa tena tsy nitsy fa provocation iny natao iny ny amderen ma tsy nanana anza mihitsy fa ny vazaha ihany nampirehatra an'iny a mba hahafahany manapotika ny amderen sy zany rehetrarehetra zany nolazana fa tsy mora ny mamaritra ny tantara fa any andro any volana any taona rehefa misokatra ny arsiva rehetrarehetra rehefa samyteny ireo taranaka sy ny isan-karazany a dia ny tantara tsy maintsy hitarafana ny marina ihany a ka zay ngamba no azoko lazaina amin'ny hoe iza no namona ndra tsy mandrava mikasika ny fa lafim-baovao mahakasika ny kolontsaina kosa tsy tafapetraka amin'ny toerana tokony isy azy intsony ny teny malagasy eto Madagasikara. Tsy ampiany koa ny boky ahitana fandalinana momba ny teny malagasy eto Madagasikara, antony himampienany faripahaizan'ny malagasy mahakasika izany. Afaka hitarafana izany ny tanora amin'izao fotoana izay vitsy ny mafe tanteraka izay aisoratra na ny aiteny raha nambarina ireo mpandalina ny aiteny malagasy. Manana didigoavana amin'ny fanarenina izany ireo mpanao gazety. Ireto afarina izay mampita fahalalana sy manabe amin'ny alalan'ny vaovao izay avoakany raha nambarina ireo mpandalina ny aiteny malagasy hatrany. Nao mafisana ihany koa moa fa tokony homen-danja ny teny malagasy ao anatin'ny asa fanaovan-gazety raha ny fanazavana hoentin'ny mpandalina ny aiteny malagasy. Raha tsika takizao fanadidiny namana Rina Andrianony. Mahasangalena ihany satria saika mbola miteny frantsay na atao amin'ny teny fanangaro sady le lohahevitra ny teny fitorana ao amin'le fiofanana. Ohatra hoe fiofanana momba ny resaka miranelina tsy misy mihitsy fikatsahana an'le ahoana le resaka mirana na le teny miranentina de manahirana hoe zay le nosoratana manoratra izanao efa misy olana zany ampifampiasana azy. Misy le gazety iresaka an'le tontolo iainy na miresaka an'le izy fa tsy mba any anatin'ireny fifanona atseriky ireny ny firesahana hoe de ahoana ny fifehezana ny gombola momba tontolo iainana famoarana ny latsoratra momba tontolo iainana tsy mba ao anatin'ny laram-pahamena tsy mba ekena ho anisan'ireo mbolo ny amin'ny teny frantsay nefa hitanahita any amin'le toerana fanomanana famoahana tsy tany any le rakodolana amin'ny teny hodidina faharoa tena mahalana nazo lazaina ho tsy misy azy ny fanojona amina boky ahitana tsimpifanoratana ny teny malagasy toy ny an'ny profesora raiky tamin'ny taona 2020.
Fa makasika izay ateny malagasy izay atrany atsaraka ny fanagasina nandrasana ny fanagasina nitanterahana taorin'ny nafatesan'ny kolonely Aratsimandrava ho atrany Andriamatoa Julien Arakotonaivo akademisiana natao famadiana ny voambolana fotsiny tena any bantoerana afatsy ny fanagasina momba ny tantara sy ny fampianarana arany nambarany fiarantsika toy izao dia amin'ny teny malagasy ny zavatra tamin'ny teny frantsay ohatra monatra ny takamoa ny anona etsena zany tsy milaza hoe diso zany na ratsy zany fa tsy izay fotsiny ihany le izy fa eto ary dia ataontsika eo ho lasa lavidavitra kokoa ny ohatra zay ho raisiko a azo lazaina hoe azo ataony fanagasiana amin'ny teny frantsay gamba gagagaka ny tsika hoe ahoana zany fanagasiana amin'ny teny frantsay zany ny tiako lazaina dia hoe tsy de tena la teny loatra na dia misy lanjany ary ny teny a ary tsika androany makalaza ny andro iraisam-pirenena amin'ny teny ibeazana na amin'ny teny reny fa ho iaho hoe tsy le te ny teny a eo ihany fa la tena votoatiny raha ohatra teo mifampianarana na ampianarana amin'ny teny malagasy ary a zavatra tsy misy ary na tsy tena ilainy taty amin'ny madagasikara ohatra ataontsika hoe iny moa malaza hoe nos ancêtre les gaulois zay ve ny tena tokony fantatriny ny tanora malagasy dia ho adika ateo andao ary gasina dia hoe ny razambe atsika gaulois zay ve ny fanagasina tsy atompoko na ataonao amin'ny teny malagasy ary izy fa raha tazoninao ary ny teny frantsay ka iteny ianao hoe nos ancêtre les mélanésiens les polynésiens malayo polynésiens africains arabes amin'ny teny frantsay zany a fa fanagasiana zany ao satria ianao zany a tena milaza ny zavatra misy eto Madagasikara inona milafiny faharoa dia ny hoe ny fanagasiana dia hoe ny zavatra tena etaeta ny vahoaka malagasy ny aspiration profonde ny tena vahoaka malagasy inona ny zavatra tena didiaviny a inona ny zavatra tena mahaso azy ary mifanentana amin'ny zava-misy ka raha nandraitra ny loha hevitra hoe fanagasiana ny fampandrosoana ny Madagasikara dia hitantsika tsara fa anisan'ny fitaovana nampiasan'ny kolonely Ratsimandrava ny fokon'olona satria nahoana satria amin'ny tamin'ny alalan'ny fokon'olona izy a no nanakaiky bebe kokoa ny zava-misy tena zava-misy marina teto Madagasikara ny kolonely Ratsimandrava irahantsika malala dia efa nitety any Madagasikara ray manontolo ary nandeha tany amin'ny faritra farany zay ataontsika hoe lavitra nandezaka hoy ny fitenenana tena sarodalana izy zany dia tena tena nijery a ifotony ka zay zavadray a zay fifehezana ny tena zava-misy teto Madagasikara zay a dia lafi ny fanagasiany zay eo amin'ny lafin'ny ara-diplomasi kosa manamafy ny fiaraha-miasany amintsika i Algeria sy Kore Atsimo ny santatra ny fanaterana ny taratasy dika mitovy manendry azy ireo iasa somony eto Madagasikara tamin'ny filohan'ny repoblikan Rajoela teny amin'ny lapampanjakana Iavolomaly ny maso ivovavoan'ny Algeria filali Guini sy ny maso ivony repoblikan'ny Kore Atsimo Park Jinyon ny songadina nandritrany fionana ny filoha rotonta ny fampitovipijery momba ny fanamafisana ny fiaraha-miasa ho an'ny Algeria manokana ohatra dia nasongadiny maso ivoany ny fanamafisana ny fifandraisana ara-barotra sy ara-kolontsaina eo amin'ny tany rotonta tsy ho adinoina koa nefa ny fanofanana arakasa raha ny fanazavana hoentin'ny maso ivoan'ny Algeria Filali Guini raha ntsika toy izao l'honneur d'être reçu par son excellence monsieur le président de la république de Madagascar monsieur André Rajoelina pour lui présenter mes lettres de créance en tant que président en tant qu'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la république algérienne démocratique et populaire auprès de la république de Madagascar. Tout d'abord, j'ai lui transmis les salutations fraternelles de son frère, monsieur le président de la République algérienne démocratique et populaire,
Monsieur Abdelmajid Tebboune. Comme vous savez, les relations entre le Madagascar et l'Algérie sont historiques et ça remonte à plusieurs décennies et que ce caractérise bien sûr de la solidarité et de la coopération dans divers domaines. Mon président m'a recommandé de tout mettre en œuvre pour les consolider et d'examiner toutes les opportunités pour faire avancer les échanges économiques, commerciaux et aussi les échanges et la coopération culturelle, surtout au niveau de l'enseignement supérieur et la formation professionnelle. Wani Korea Tsimo manokana indray kosa sehatra iray anaovan'ny Madagasikara ny fiahiana eo anivon'ny tontolo iainana, ny sehatra ny fambolena sy ny fampianarana. Samy nilaza ny ankanton'ny Madagasikara amin'ny mbola fananany ala voajanahary voaro sy ny kolontsaina tia mandray vahiny moa ireo amin'ny maso ivoroa. Nanatitra ny taratasy dika mitovy manendry azy hiasa somonina eto Madagasikara teny amin'ny lapampanjakana Iavolo Omaly ireo. Fa fiainana gazety an-tsoratra kosa feno 25 taona ny L'Express de Madagascar, 20 Febroary taona 1977 arivo, 20 Febroary 2020 izany hoe efa nihoatra ny 7 taona amin'ny ampahefatra ny taonjato ny gazety an-tsoratra L'Express de Madagascar. Feno 25 taona anio izany ity gazety mpiseho isan'andro izay mpiraivondrona ao amin'ny aoraity. Isan'ireo gazety azo lazaina fa zokony mbola velona sy miaina tsara izy ankehitriny ary miaraka aminao mpanjifatrany isan'andro isan'andro. Betsaka moa ireo asedra izay niainany gazety saingy tsy nampiozongozona azy tao anatin'izay 25 taona izay. Mitady hatrany ny mendrika n'ireo mpanjifa rahateo ireo mpiara-miasa izay tarihany filoha atale jeneraly sady tompony gazety ihany koa andriamatoa Razafindrava Edgara miaraka amin'ireo mpitanta anisan'ny sokajiny ao aminy. Tanjona moa ny mba ho lohalarina hatrany eo amin'ny fanomezam-baovao sy ny fanabiazana ny olom-pirenena ka ho miendrika ny maha L'Express de Madagascar azy izay efa miendrika andrim-panjakana iray ary aviana napetraka ny filoha tale jeneraly rally ihany koa moa izany. Anikana ny nandalo aza ireo zava-dozany sisy teto Madagasikara dia niezaka hatrany ny nanome vaovao andreo malagasy jifakivoly ny gazety L'Express de Madagascar. Isan'ireny nanjanona tsy namoaka aza ireo gazety ravavy dia nivoaka hatrany kosa ny L'Express de Madagascar nandritra ireny fiiboana tamin'ny ady tamin'ny valana retina COVID-19 izay tena namaivay tanteraka teto amin'ny firenena ireny. Ny ekipa rehetra eto amin'ny Radio Antsiva moa dia miaraba ihany koa ireo mpitantana sy mpiasa rehetra eo anivon'ny L'Express de Madagascar izay natratra ny fahasivy ambiroapolo taonany tamin'n'ity anio ity. Fa lafomba vao mahakasika ny fanatanjahantena kosa no entsika mamarina ny fampahalalam-baovao. Manana olana amin'ny fifindrana kloba Ijoma mpiandrarato ny kloba ny AS Fanalamanga teo aloha izay nifindra ao amin'ny Fosa Junior ankehitriny. Nanaitra ndrehetra mantsy ny zavanseho nandritra ny lalao nataon'ny Fosa Junior satria efa tao anatin'ny lisitra ireo mpilalao 1 ijoro voalohany Ijoma ary efa niomana ilalao ihany koa ny tenany. Nosakanana tsy ilalao anefa izy satria mbola tsy nitaky vola tamin'ny Fosa Junior indray ny mpitantana ny AS Fanalamanga. Nilaza ny mpanazatra ny Fosa Junior fa rehefa tapitra ny fifanarahan'ny mpilalao tamin'ny kluba misy azy dia malalaka isafidy izay kluba tiany lilaovana ny mpilalao. Ny coach Franky Rajaonarisamba mpanazatra ny Fosa Junior no miresaka momba izay fa na dia tiany namana faly ajanena.
tena mampalahelo dia tena mampalahelo anay tokoa ny resaka Djuma satria Djuma mpilalao tao amin'ny fanalamanga ary raha ny lalàna ny FIFA zany a rehefa tapitra ny kontra an'ilay mpilalao dia libre ilay mpilalao afaka mandeha amin'izay teny atao izy indrindraindrindra moa zany a tsy nomen'ny fanalamanga karama ntsony izy tao anatin'ny enim-bolana ary izay tao amin'ny fosa junior a no nanome karama azy hatramin'izao zany a dia mila vany ny tompona andraikitra amin'ny fanalamanga izay tompona andraikitra amin'ny fédération ihany koa ka angatahanay zany mba dinihana tsara azapotehana ilay boikely a tena fanapotehana an'ilay boikely mihitsy ny hitanay a ataon-jareo amin'ny fanalamanga zany a satria efa tapitra ny contrat libre le boikely dia mba nitaky vola be amin'ny fosa junior zany a ny aisy fanalamanga zany a nisy mpilalao anakiroa fosa junior elefonisy besina tamin'ny taompilalaovana lasa teo zany nalefanay tany amin'ny fanalamanga tsy hinaka zay nahariariary ka mba dinihanareo tsara zay a nareo amin'ny fédération a nareo mambra amin'ny fanalamanga ihany koa azapotehana le boikely a fa mba jereo ny avon'le boikely izay ny koa no antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'n'ity maraina ity hiatsevina aminao vetivety ary ireo nisongadina nandritra izany mbola miato ny fifamovozana an-dranomasina avy atsy amin'ny anosy akomoro mandra-pavoafehtanteraka ny fianakiny valanaretina kolera ao amin'n'ity anosy ity hiarantapaka nandritry ny filankevitry ny ministra omaly mbola nanolotra ny asa vitany hatramin'ny fiatombon'ny fipitoam-piasany kosa ireo ministra tsirairay nandritra izay filankevitry ny ministra omaly izay tafiditra ao anatin'ny tombana zatoandro izay ataon'ny filoham-pirenena Andrajoelina izany fa tsy araka ny fanagasiana no volavolain'ny kolonely Ratsimandrava kosa no misy amin'izao fotoana hoy Andriamatoa Julien Rakotonevo akademisianina fa tsy maintsy miditra amin'ny sehatry ny ara-dalàna avokoa ireo mpisehatra amin'ny fizantany manomboka izao ko mila manana fahazaon-dalana avokoa arak'izany ireo orinasa rehetra mpisehatra amin'izay fizantany izay ho ny talia kabinetra ny ministeran'ny fizantany sy maimaimpoana kosa nefa ny fanomezana izay fahazaon-dalana izay feno 25 taona androany ny gazety l'express de madagascara isan'ireo gazety zokony mbola velona sy mena tsara ankehitriny ankasitrany anao tomoko lasy tomoko vavy nanaraka hatramin'ny faran'ny fampalalam-baovao tamin'n'ity maraina ity saorinany koa namana teknisianna atojo randriarymalala ny kirakira ny lafin'ny teknika amin'ny valorana manam-panao gazety mbola ho avy eto ihany etatra ny akondreo gazety izay nivoaka tamin'n'ity androany ity ajatiana randria misaina mametraka ny mandrapitafa vetivety tomoko lasy tomoko vavy